Fanambarana. Etsika miaro ny fiandrianam-pirenena sy tany tandalana. Ny solontenan'ny collectif des candidats eto Toamasina dia manao zao fanambarana zao. Manameloka ny Kitsirano ny mpitsara izay nanome certificat de nationalité malagasy sy ny ACC izay nanaiky ny Andrajoelina ho anisan'ireo candidat ho filoham-pirenena noho amin'ny mahafrontsay azy. Ary izy tena mihitsy no nanambara izany, izay voarara ny lalàna manankery ny rotsano fidina. Manameloka ny décision na fanapana nanendry ny gouvernemanta ho filoham-panjakana satria tsy voahaja ny lalam-panorenana izay midika ho fanongam-panjakana ka tany tsy tandalana intsony i Madagasikara. Noho izany, voalohany, miantso ny collectif des candidats sy ireo solombavam-bahoaka miaradia mba hijoro hampandray andraikitra ireo vahoaka izay masy mandidy amin'ny tany sy firenena araka ny lalam-panorenana. Ny vahoaka malagasy no manjaka eto Madagasikara mba hampanjaka ny demokrasia. Faharoa, miantso ny vahoaka malagasy isam-paritra anoana ny hetsika izay ataon'ny collectif des candidats. Fahatelo, miantso ny hery velona anambitra ny hery. Fahaefatra, miantso ny FFKM, ny fiangonana zandry, silamo, indrindra fa ny foloalinda mba handray andraikitra tandrify azy ho tombotsoa ambony firenena. Masina ny tanindrazana, Toamasina fa 8 septambra 2024.